Mety ho taitry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 15 janoary 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 16 janoary 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona Bobomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy hanorana tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, hanoratra tandrifin-drahona, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny any avaratr'i Farafangana amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any atsimo ny Tampolo ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny roa metatra. Tanjona Gaboatra any amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona mahalana ny maraina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy ho latsaky ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny atoandro sy ny alina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy aotra faingo efatra hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby hanorana tandrifin-drahona ny alina sy ny vao maraina. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy aotra faingo roa hatramin'ny aotra faingo valo metatra.